Fantako fa ho tombontsoan'ireo taranako dia fa na dia malama aza ny lalana, tsapako fa totohondry ny bokona ny fahafahako dia ka saranitra ianao Gasikara, anaterako sombintsombiny avy amin'ny tantara akory avy taiza, avy tany amin'ny fanatontoloana e, naninona? Nanao fanovana ifotony ho amin'ny fandrosoana e. Tantarao. Gasikara mpitiko malala fa renako volamena. Teto hatramizao mbola tsisy ketrika natafa fa tsy fivarotatena de fanondranana andramena andromena andraikinana mampianina zao sorona frein. Gasikarako mira fijaliana anaty couplet de fahantrana sy crise ny refrain. Ny ambony manamaso gavany latsahan'ny indrafon'Andriamanitra Malagasy mitafy lanitra ve manakarena tsika e. Jereo Andralanitra fa zay mipetraka eny tratra levez-vous de avy eo koa ny lavez-vous fa zay ny division pragmatique cause frera. Za fandrosoa zany le ohatran'ny clip viavy lahy manaitra hozatra nefa Chirurgie esthétique! Manan-tsaina sy miketrika teto an-tanàna tratra fuite de cerveau nefa ambadika ody. Tsy mahagaga moa zany teto an-tanàna zay tsy mitolona zay tsy miketrika ihany mivaky atody ka na dia lavitra aza ny lalana. Fantako fa ho tombontsoa ho an'ireo taranako dia atsangako ny tanako fa na dia malama aza ny lalako tsapako fa tontondro mivokona ny fahafahako dia. Ka ahoana zoky a? Misy sombina fanantenana ato raha toa ianao ka mila. Misy koa ato fetsena isan-karazany nataon'ireo filoha tonta efa niala, misy karazana tetikasa tsy mety vita nefa napetraka, misy filoha milaza fa mikandra mafy dia misy vahoaka milaza fa reraka, misy be diplôme manao sekirta dia misy havany alina ka mahazo seza, misy politisianina matahotra tribonaly dia misekarta dia fitsarana jamba midoboka manafoana ny sazy. Misy article 20 dia misy député mitapi-bava, aa tsisy famatsiana ho an'ny fampianarana ato fa misy vola ho an'ny baolina lavalava. Tamakala, le diso an'io e. Fantako fa ho tombotsoan'ireo taranako dia atsangako ny tanako satria hono olon'afaka, izany hoe vahoaka sondriana voton'ny fampanantenana poakaty ataon'ny be palitao. Fokontany kely fahefa-mividy tolorana tsena mora nefa mbola mitady kalitao fahafahana ve? Sarisary-pahefana izany vita sikotra ao an-tsaina ho an'ny fahalalahana nofinofy izany koa ny ilazana fa ao ambadiky ny hita maso ny manjaka ny baranahana. Demokrasia. Herim-bahoaka izany nefa tsy tany any tsy mandehandehanana izay mandà. Sarisarin'ady tsy azo raha tsy andatsahan-drà ka na dia lavitra aza ny lalako. Fantako fa ho tombontsoa ho an'ireo taranako dia tsara na dia malama aza ny lalako. Tsapako fa totondro ny vokiny fahafahako dia tsara.